Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Mpifarina avy no iarabanantsika tratra ity alatsinainy fa 20 ny volana aprily ity. Manonona ny fedanan'i Jesosy amintsika ry afaka ary faly miarabantsika tratry ny Pasika taona 2020 sy 2020. Ny votoatin'ny afatra moa hoe velona Jesosy. Zany fahaveloman'i Jesosy zany dia manjary fahavelomantsika. Fahaveloman'i Jesosy manjary fifalitsika fandresena ho antsika ka dia miarahaba misy atokantrano miarahaba ny isam-batana olona tratry ny Pasika ny taona 2020 sy 2020. Ny mofinaina izay voalahatra ho antsika dia ny bokin'ny fitomanina toko 7. Fitomanina toko 7 andininy 212 ka hatramin'ny 120. Fitomanina toko 7 andininy 212 ka hatramin'ny 120 vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nitorotoroiny tamin'ny silabatony nifiko sady natsikasikasyny tamin'ny lavenona. Ary noroahinao tsy hahita fiadanana ny fanahiko ka efa hadiniko ny tsara. Dia hoy izaho, levona ny faharetako sy ny fanantenako an' Jehova. Tsarovy ny fahoriako sy ny fanjenjenako dia ny zava-mahafaty sy ny rano mangidy. Tsaroan'ny fanahiko indrindra zany ka mitanondrika ato anatiko izy. Izany no eritreretiko ato am-poko ka dia hanantena. Ray maso aloha manamasinana ny fahamarinana ny tenanao fahamarinana. Amen. Fitomaniny Jeremia na fitarainan'i Jeremia ity tononkalo atao hoe fitomanina eto am-pelantanantsika ity izay manana endrika ataontsika hoe mamintina ny fahoriana izay ny ainany. Izy ity moa manaraka ny alfabeta, tononkalo manaraka ny alfabeta ary mandeha tsikelikely. Tsika zany zao dia eo amin'ny litera antsoina hoe vao na ohatran'ny hoe V zany ary sy eo amin'ny litera antsoina hoe zaina ohatran'ny hoe Z. Dia izay zany zany hoe raha ohatra ka jerena ny 512 ka hatramin'ny 712 dia mitomboka amin'ny V daholo ny fehezanteny rehetra. Satria moa izy nadika dia sarotrarotra kely ny mahatahiry ilay hoe manomboka amin'ny V daholo ny 512 tahaka izany koa tsy hoe matomboka amin'ny Z daholo akory 512 ka hatramin'ny 720 fa satria nadika ilay izy. Fa hoy isika manao hoe tononkalo ity mofinaina eto am-pelantanantsika ity. Inona ny votoatin'ilay tononkalo 512 ka hatramin'ny 120? Fitarainana noho ny amafin'ny zavatra ny lalovana, fitarainana noho ny herisetra, noho ny zavatsarotra izay sedraina noho ny mahampanompon'Andriamanitra. Ny tsy tokony adinointsika dia Jeremia dia olona mpaminany. Mpaminany izay tsy nekeny mpiarabelona taminy ny afatra netiny. Tanora rahateo izy, salasala ny olona ny amin'ny fahamarinan'ny faminaniany satria ny olona mbola finaritra dia finaritra tao anatin'ny fiainana nefa i Jeremia dia nanafatra manao hoe ho tapitra io fahafinaretanareo fa mibebahanareo tsy haharitra io fa mitodia amin'Andriamanitra. Dia ny olona tsy nino an Jeremia mpaminany ary dia maro tamin'ireny olona ireny no na ny mpitondra na ny mpanjaka na ny mpisorona na ny mpitondra vavahana dia nanenjika mafy an'i Jeremia ary dia io am-pelantanantsika io ny tarainan'i Jeremia ny teny tamin'Andriamanitra mihitsy toa levona ny faharetako, levona ny fanantenako Andriamanitra. Dia hoy isika manao hoe lay fahorian'i Jeremia ny tantarany eto sangy tsy fahoriana nampialany Jeremia tamin'Andriamanitra akory io fahoriana io fa fahoriana vao mainka nampiverina, vao mainka nampifikitra an'i Jeremia tamin'Andriamanitra. Ny fahorian'ny mpanompon'Andriamanitra akory tsy hoe fahoriana izay mahatonga azy miala amin'Andriamanitra fa ny fahoriana na ny zavatsarotra lalovany mpanompon'Andriamanitra dia zavatsarotra vao mainka mampifikitra ny mpanompon'Andriamanitra amin'Andriamanitra. Ny azo fijalian'i Kristy izay tsaroantsika manokana tamin'ny herinandro lasa iny dia Jesosy nitaraina manao hoe Andriamanitro nahoana no dia mahavoy ahy ianao fa tsy niala tamin'Andriamanitra akory izy fa mbola niteny hoe atolotro apely eo am-pelantananao
ny fanahiko ary zay zava-tsarotra lalova ny mpanompon'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra rehefa tody zava-tsarotra tsy miataka amin'Andriamanitra akory fa vao mainka miverina vao mainka mifikitra vao mainka mitodika bebe kokoa amin'Andriamanitra ary dia izay no aseho ny ity mofinaina ity manao hoe Andriamanitra tsy manara ny mpanompony raha toa ka misy zavatra lalovantsika dia zava-tsarotra izay ateraky ny antso izay ny antsoin'Andriamanitra antsika ateraky ny andraikitra ateraky ny zavatra izay sedraintsika fotsiny amin'ny maha-mpanompon'Andriamanitra antsika zay raha toa ndika ny Paska ny Paska jiosy zany zay natao hoe Pesa hotsika teo dia ny Pesa zay fahatserovana ny nandalovana ilay anjelin'ny tompo ny tsara ny Egipta satria Farao dia tsy namela ny zanak'Israely hivoaka ny Egipta dia nandalo ny anjely ary dia ny Pesa dia tsinona akory fa ilay fandalovana ilay anjely fotsiny ny trano ny zanak'Israely satria nisy rano tolam-baravarana nisy rano lay zanak'ondro tsy misy kilema ny tolam-baravarana dia nandalo zay le Paska zay le Pesa nandalo fotsiny ny anjely nandalo ny fahafatesana ary tahak'izany ny zava-tsarotra mety ho lalovantsika mandalo ihany izy ireny mandalo ihany Pesa Paska ihany izy ireny mandalo ihany fa tsy miteraka fahafatesana ao atsika tsy miteraka fahafatesam-panahy zany hoe tsy mahatonga atsika miataka amin'Andriamanitra tsy miteraka fisarahana amin'Andriamanitra ny zava-tsarotra zay mandalo tahaka an'ilay fahafatesana nandalo tao Egipta tsy mahavoa tsy mahakasika mety mandalo zava-tsarotra ahoana moa fahafatesana ve mandalo ny Egipta tsy are ranomaso kikika ny zanak'Israely fa izao fahafatesana zay tsy nahakasika ndreo zanak'Israely atahaka izany koa rehefa malala ity fahoriana zay azy tantarainy Jeremia mpaminany eto ity hoy izy manao hoe amin'ny andininy fa raika amby roapolo izany no eritreretiko atao-poka dia hanantena ary ambola izy tena levona ny fanantenako fa rehefa mahatsiaro an'izany fitondrana ao Andriamanitra zany dia zao manjary velona indray le fanantenana manjary miroborobo indray le fanantenana hoe kay Andriamanitra na dia misy zava-tsarotra lalova dia zao kay io Andriamanitra eo akaiky izay ny dikany hoe Paska fa ny tsiratsira koa amin'ny Paska jiosy zay milolalana ny Paska kristianina ny Paska jiosy zany dia rehefa ny fankalazana azy rehefa hivoaka ny Egipta ny zanak'Israely tamin'ny fotoan'andro ary afarany manokana hoe ataovy zao averimbereny zao hotsaron'ny taranaka ny Paska jiosy rehefa mihinana ny Paska jiosy ny zanak'Israely dia mitsangana izy misikina izy toy ny vonona ny andeha ary mihinana ilay antsoina hoe matsota ilay matsota dia ilay mofo tsy misy masirasira ilay mofo tsy misy ilay karazana ataontsika hoe avoanina ilay zava-maniry kely mampibotsina ny sakafo ohatra tsika moa ampiantso hoe lalivay na leviora fa tamin'izany fotoan'izany tsy mbola lasa lavitra ny simy fa reny zava-maniry tahaka ny avoanina izay natsoina hoe rametsa reny no kosehina miaraka amin'ny blena ny lafarinina zany dia manjary mahatonga le mofo mibotsina dia ny tompony hoe tsy mihinana reny le avoanina reny zany hoe lay rametsa na lay lalivay ianareo na lay leviora zany lay masirasira fa hoanina am'izao io hoanina am'izao lay mofo zay le antsoina hoe matsota zany hoe mofo lasa tsy mibotsina zany lay mofo fa lay tena izy lay tena toetra tena izy ary dia izay lay hoe rehefa andeha hivoaka ny Egipta ny zanak'Israely dia lay tena izy zany hoe le tena toetra tena izy tapitra teo lay fiatsaram-belatsiny ny Egiptianina ny olovana toetra tena izy lay tena amaizy azy ny zanak'Israely no ionany amin'Andriamanitra ary dia rehefa mihinana ny Paska io dia mihinana lay anana mangidy mampatsiaro ity fitoman'iny Jeremia ity mampatsiaro lay fangiry firiana tao Egipta tian'Andriamanitra tsy ho adino ny zanak'Israely mihitsy mantsy ny hoe lafo vidy engen'ny fahafahana lafo vidy ny nanafahan'Andriamanitra tsy hoe mora akory zany fahafahana zany zavatra tsy hoe zany fanafahana ny olona tao anaty gadra ny fahotana fanafahana ny zanak'Israely tao anatin'ny fanadevozana fanafahana ny olona teo ambany vahony faharatsiana zany tsy zavatra mora akory zavatra mafy tamin'Andriamanitra zany satria zanany malalany navelany namonjy antsika ary mafy koa tamin'ny zanak'Israely zany dia zay mahatonga hoe rehefa mihinana ny Paska io ny zanak'Israely zao mihinana hoanina amin'ny anana mangidy zany
ho anina miana mangidy zany lazana fa lala tsy mora ny fanafahana ary afaro ny taranaka fa sarobidy ny fahafahana. Etona ary dia mampatsiaro zany ity fitoman'iny Jeremia ty hoe tsy hoe rehefa fiainana miaraka amin'Andriamanitra dia fiainana mahafinaritra foana. Eny mahafinaritra amin'ny lafiny hoe fiadanana fa alay amin'ny lafiny materiel tsy hoe tsy hoe mandrakariva fa misy fiainana ndray ampandalovon'Andriamanitra. Sarotra isika saingy iny sarotra lalovana iny dia sarotra atsapana fiadanana mandrakariva, sarotra zay atsapana ny tanan'Andriamanitra manafaka. Raha mitodika ty amin'ny pasika kristianina tsika ka mamaky ity bokin'ny Jeremia mpaminany ity amin'ny alalan'ny pasika kristianina dia zavatra roa koa ny vomaika tsapa mahatsiaro tsika ny firin'ireo mpianatry Jesoa. Reo mpianatry Jesoa nanatry maso ny fahafatesan'ilay zanak'ondrin'Andriamanitra te Jesoa. Mba laisaratsaina olona tianao tahaka an Jesoa, olona namonjy anao teo akaikinao, raha narary anao de teo Jesoa, nilavonjy anao de teo Jesoa, narary ny havanao tahaka andravozan'i Petera, teo Jesoa, nisy olona tsy nisy namonjy lanonana mampianakaviana ianao, hitantsika eo amin'ny Jaona 2:2 hoe namonjy lanonana mampianakaviana ianao de lany ny divay, lany ny sakafo, de namonjy Jesoa, nefa io amin'ny fotoana anankiray io le Jesoa tianao viraviraina nombola tamin'ny hazo fijaliana. Mangidy ange zany, mangidy zany. Zany ny zavatra nalovan'ny mpianatra. Ary natonga azy ireo sady natahotra, nomenatra, notomany, nalahelo, tsy hitan'ny mpianatra tro zay asiana ny tenany tavanim-potoana ny samborana an Jesoa, nanomborana an Jesoa tamin'ny hazo fijaliana. Ary zay mahatonga ny hoe itony bokin'ny fitoman'iny itony dia mitantara koa ny fahorian'ny mpianatra tao anatiny zany herinandro masina izany. Kanjo nitsangana tamin'ny maty Jesoa, tsangana tamin'ny maty Jesoa, nandresy ny fahafatesana. Ary zay mahatonga ny tenin'ny Jeremia tony manao hoe velona indray ny fanantenako, anatena indray aho satria resin'ny Jesoa ny fahafatesana. Rehavako malala am'izao alatsinainy ny pasika izao dia niavatry ny tenin'Andriamanitra, manantena fa resy ny fahafatesana, manantena fa nitsangako velona, manantena fa nandresy ny sarotra rehetra Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesoa, manantena fa niay ny vavaka Andriamanitra, manantena fa eo izy mahita, eo Jesoa nandresy ny fahafatesana ao anao. Velona Jesoa hamelona ny fanantenantsika, velona Jesoa ahatsirovatsika fa eo tsarotsatra koa fa rehefa tonga tany amin'ny fasana reo mpianatra, reo vehivavy, ry Maria Magdalena, ry Salome, ry Maria reniny Jakoba, ry Jaona, ry Petera, rehefa tonga tany amin'ny fasana dia zao niondrika nijery ny fasana, niondrika nijery ny fasana. Ary rehefa niondrika nijery ny fasana izy dia tsy nahita ny fasana foana, nahita ny fasana foana. Ary dia hoy ny anjely, mitrakay ianareo mijery ny lanitra, mitrakay ianareo mijery ny lanitra fa lay Jesoa izay nitadiavinareo dia tsy aty intsony, tsy aty amin'ny maty ianareo no mitady ny velona. Efa tsy ary toy izy mitrakay mijery ny lanitra. Aza variana miondrika mijery ny tany, aza variana miondrika mijery ny fasana, fa mitrakay mijery ny fiainana, mijery mijery ny hoavy, mijery eo ny tenin'Andriamanitra. Rehavako eto Jeremia mpaminany dia mitanondrika aho izy, mitanondrika ny 120 mitanondrika ny ato anatiko. Nahoana izy ny tanondrika izy satria nijery ny fetra ny heriny, nijery ny maha-olombelona azy, nijery ny maha-tanora azy, nijery ny manapetra azy, nijery ny manodidina azy toy ny matanjaka, toy ny salama, toy ny manan-kery, manam-pahefana, manana ny zavatra rehetra. Izy kosa nijery ny tenany zay toy ny tsy nahavita na inona na inona. Saingy am'izao pasika izao de tao amin'ny tenin'Andriamanitra isika, tao amin'ny Tompo isika hoe velona ange Jesoa e. Aza miondrika variana mijery ny tany, mijery ny fahorianao, mijery ny fetranao, mijery zay mety ho tsy vitanao, mijery zay mety ho fahalemenao, mijery zay mety ho tsy zakanao, fa mitrakà mijery an'ilay Jesoa velona, mitrakà mijery ilay lanitra ilay mandrakizay, mitrakà mijery ilay hazo fijalian'i Kristy mihitsy ary, mitrakà mijery an'ilay Jesoa niakatra velona nakany an-danitra, de ho hitanao fa ho velona ny fanantenanao. Raha mbanjina ny fahorian'ny tany sy ny zavatra eto amin'ny tany hoe zao hakivinao naterak'izay.
fa rehefa mibanjana kosa ianao ny hoavy mibanjana ny hoavy amin'ny fanantenana mibanjana n'ilay Jesoa velona de zao velona ny fanantenanao. Le avako malala safidy zany ny fiainana araka ny bokin'ny Jeremia mpaminany, safidy isafidy hijerena izy ianao, hijery ny tenanao ve raha ny tenanao raha ny zavatsarotra aminao raha izao tontolo zao hoe ny jerinao de zao hoy ny soratra masina antra indrindran'ny olona rehetra ianao fa mifidiana hijery an'ilay Jesoa nandresin'ny fahafatesana ho anao, mifidiana hibanjana azy amin'ny finoana fa resiny ny fahafatesana, resiny tsy ho azy fa resiny ho anao indrindra noho zany am'izao alatsinainy ny Pasika izao de banjino Jesoa, banjino Andriamanitra fa foana ny fasana, resy ny fahoriana, resy ny tsy finoana, resy ny debideby. Ina ny afataonao am'zay zao alatsinainy ny Pasika zao zavatra telo lehibe indrindra. Voalohany de zao Andriamanitra banjinona. Na inona de zao aza manaiky ho azon'ny zao tontolo zao zay misary na manana endriky ny fasana ka manjary mahatonga atsika hangatsika, manjary mahatonga atsika ho kivy fa ao Jesoa, Andriamanitra banjina, Jesoa banjina na ahoana na ahoana. Fa ny faharoa de zao rehefa mibanjina an' Jesoa ianao de banjino amin'ny finoana izy, banjino amin'ny finoana sy ny fahatokiana hoe io Jesoa kio mahay zavatra rehetra, io Jesoa kio lay velona atao anatiko araka ny tenin'ny Paoly vao omby miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fijaliana tsy zao tsy ny velona fa Kristy ny velona atao anatiko. Io Jesoa lay velona atao anatiko, tsy lay Jesoa maty eo amin'ny hazo fijaliana fa lay Jesoa velona manome herim-panahy, manome herin-tsaina noho zany mibanjana an' Jesoa fa mibanjana an' Jesoa amin'ny finoana. Ary ny fahatelo de zao maneky koa ny fitondrany Jesoa io, maneky koa ny fitondran'Andriamanitra. Esory ao an-tsaina ny taraindava, esory ao an-tsaina ny tebiteby lava, esory ao an-tsaina ny akivina lava, esory ao an-tsaina ny ranomaso lava, tsia fa mijoroa fa mpandresy ny Andriamanitra ao, mijoroa fa mpandresy ianao. Zay mahatonga ny Paoly ny teny hoe manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiatsika. Inona moa tsy azon'Andriamanitra omeny atsika? Azon'Andriamanitra omeny atsika avokoa ny zavatra rehetra. Fa ny zana amin'ny malalany aza nomeny atsika io Paoly Romanina 9:9 noho zany manoatra noho ny mpandresy ianao de maneke hoentin'Andriamanitra, maneke ny fitondran'Andriamanitra. Mety mandalo sarotra zay le anana mangidy, mety mandalo zava-manahirana zay le tenentsika teo hoe matsaoty na mofo tsy misy masirasira, fa izao ny ao ambadika zany rehetra zany fanafahana, fandresena, fifaliana. Alao ery ary avako malala am'izay herinandro vao manomboka izao matoky, mino, maneke ary rirarira maneke iorona amin'ny finoana sy ny fanantenana. Vavaksika, tompo ao misotranao zay ny amin'ny Pasika zay nomenao anay omaly. Tsaronay manokana amin'ity alatsinainy ity. Vavakizay Jesoa, ampahareto amin'ny finoana. Azaveranao kivy nareraka ao anatin'ny zavatsarotra fa dovy mibanjana anao Jesoa tompon'ny finoana sy mpanefa azy. Inona moa ny zavatra tsy azonao omena anay tompo? Anao ny tany zay rehetra eo aminy. Inona ny fahorinana zavatsarotra avelanao andalo amin'ny fiainanay ka avelanao hanimba anay, zaka anay reny satria ny hazo fijalianao efa eo aminay. De tahi tompo ity herinandro vao manomboka ity mba ho Pasika fandresena mandrakariva ny isan'andronay. Tahio ny fiainanay mba ho Pasika fifaliana mandrakariva ny fiainanay. Tahio ny fikasanay mba ho Pasika feno fiadanana mandrakariva ny fiainanay. De manjaka Jesoa tomponay arakofy amin'ny fitahi-pahasoavanao ny herinandronay vao manomboka. Misaotra noho ny fandresenao ny fahafatesanao anay, misaotra noho ny famelan-keloka nampanantenanao anay. De ataovy velona mba ny fahasoavanao zay. Ataovy mino, ataovy matoky, ataovy mahita anao Jesoa am'izay rehetra hitondranao anay, ary ataovy manaiky ny fitondranao fa endrenao. De tahi tompo zao herinandro vao manomboka zao, ataovy mba ny fahasoavanao. Amin'ary Jesosy Kristy mpamonjy. Amen.